Androany tokoa dia tonga eto izay termolalapika ambana amin'ny gouvernementa. Misahana ihany koa ny lafiny fandriam-pahalemana eto amin'ny tanintsika satria ny firalahiana sahala amin'izao dia ahitana taratra fa mikambana tokoa ny mpitandro ny filaminana ary mijoro ho toy ny mpirala atao amin'ny fitany sy ny fanjakana. Ary ity moa ny taona vaovao taona raika amby roapolo sy roa arivo dia fantatsika fa nanahirana antsika ihany koa ny taona lasa tao a dia rary ny sisiny raha manomboka an'izany taona izany amin'ny fotoam-pivavahana mba akatsika hery ihany koa avy any mitompo any avy any ambony satria mila an'izany hery izany tsika, mila mitafy an'izany finoana izany ihany koa tsika ahafahana manatsara sy mitondra ny andraikitra rehetrarehetra izay akinina amintsika ho fiarovana ny hain'ny vahoaka sy ny fananana.